Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 27 jolay amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 28 jolay taona 2025 amin'ny enina ora maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia hisy rindrin-drahona handalo ao atsimon'i Madagasikara ao. Aorian'izay dia azo vahana ny tsioka atsimo. Vokatr'izay indrindra dia misy ny fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara. Mety hanainga hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra amin'ireo toerana ireo. Mahazo fampitandremana miloko mavo araka izany manomboka eo Besalampy hatrany Itampolo. Manomboka rahampitso 27 jolay hatramin'ny alatsinainy moa no fotoana isehoan'izay. Etsy ankilan'izay ihany koa dia tombanana hisy alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka afovoany sy atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Mety hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja, hananika hatramin'ny efatra metatra sasany hatramin'ny dimy metatra mihitsy aza indraindray, manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Vokatr'izay indrindra dia mahazo fampitandremana miloko mavo noho ny alon-drano any amin'ny morontsirak'i Besalampy hatrany Manakara. Ny fanentanana dia araho hatsakany sy andavany foana ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro, morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny tapany avaratra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any atsimon'i Toamasina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Adin'ny mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany. Hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra indraindray noho ny alin-drano vaventy avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany, hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina, hahery amin'ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa metatra sy sasany hatramin'ny telo metatra sasany indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hananika 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Besalampy. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Abobaomby. Anorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona vitsy any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.